Die Minute. Miarahabantsika mpanaraka ny fandarana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Efa nampahafantarintsika teto amin'ny fandarana moa fa ny Tandavanala kaofavy dia efa voasokajy ao anatin'ny faritra rovana nanomboka ny taona 1950. Ny ezaka nanantona tompona andraikitra vitsivitsy izay teto amin'ny fandarana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana mba hanamafisana bebe kokoa ny mahazava-dehibe izany faritra rovana izany ka tsy azo kitikitihana na simbasimbaina. Arahantsika ary ity fanangonan-kevitra ity, mitondra santionana fandikan-dalàna mety ho hita ao anatina faritra rovana sy ny Tandavanala. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Amin'ny bureau de gazette minier, dia efa voafaritra ao daholo ilay toerana arovana. Hoe ity toerana ireto tsy azo anaovana activité miniera na recherche na exploitation. Efa raha vao anatin'izay zany dia tsy azo atao mihitsy ny manome autorisation na inona na iny na ny textany mbona renakeo amin'ny tany dia efa milaza an'izay fa raha vao anatin'ny faritra rovana tsy azo anaovana activité miniere na recherche na prospection na exploitation indrindrindrindra dia efa tsy azo atao zay ka raha vao anatin'ny faritra rovana tsy azo atao mihitsy ny manome autorisation. Lay fanaovana ny asa ao anatin'ny faritra rovana dia sokajiana ho crime. Dikan'izay zany mafimafy ny sazy miandry an'ilay olona. Voalaza amin'ny article 165 ny code minier izy io. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Hatramin'izao moa zany a ny lalàna zay mbola ampiasan'ny mpitsara be dia be dia ny ordonnance 6127 tamin'ny 3 oktobra 1960. Io zany a dia mikasika ny antsoina hoe feu de brousse dia zarainy anankiroa. Ao zany a ny défrichement fanapahana ataontsika hoe ala zany a anaovana fambolena rehefa avy eo zany hoe tavy. Dia ny anankiray faharoa ndray a dia ny feu de végétation. Ka ny feu de végétation zany a dia mizara telo. Misy zany a le feu de végétation zay tsy contrôlé ka mahatonga le ataontsika hoe torotanety. Misy a le feu de végétation zay vitany tsara mampisy aro afo a zany hoe azony kontrôlena zany a de anaovany fambolena indray a rehefa avy eo zany. De ny anankiray fahatelo zany a de ny feu de pâturage zany hoe iny zany a dorona le tanety mba ampavaovao indray ny bozaka ho an'ny omby. Zay zany a fomba fiklasen'ny lalàna an'le feu de brousse. Réglementé daholo zany a izy rehetrarehetrareo ao amin'io ordonnance io zany a efa petrany zany amin'ny article 7 fa tsy azo atao zany io a anatin'ny domaine forestier. Araka ny voalazan'io ordonnance 6127 io zany a dia ny feu de végétation zay tsy kontrôlena zany a dia mitovitovy amin'ny crime. Zany hoe ny sazy farany ambany 5 taona ary ny farany ambony 10 taona. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Manahoana kosa indray ny filazana fa misy olona mahasahy mandrefitany ao anatin'ny Tandavanala. Raha resaka fandrefesana amin'ny Tandavanala ny kofavy zany dia tsy nisy io fa zany hoe nisy olomignao zany milaza anazy mahafantapantatra ny fandehan'ny Tandavanala zany dia nilaza anazy hoe efa nahazo titre amin'ny domaine amin'ny fahazahoany an'io tany io zany dia hoentiny zany dia igny lasa resa be taty aoriana fa teneniny tony fa tsy nahazo an'izany titre zany izy amin'io zany fa le olona itondrany anazy tany an-toerana zany tsy dia mahafantatra ny fandehany hoe titre ty sa zao ty dia igny nararaotiny zany.
Atreto aloha dia azo tenenina mihitsy hoe soazony mihitsiny izany titre amin'ny fahazahoana io tany agnatin'io tandavanala io. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Ny andraiky ny domaine angamba zao dia anisan'le hoe tokony anisan'le mpanentana izy zany tokony ho ao ahafantaran'igny olo hoe sy azo refesina izy io a fa natokona ala erovana zany mba ialana amin'ny le tontolo iaignana zany mba sy ho simba dia anisan'ny tokony manana andraikitra amin'ny fanentanana an'io zany ny domaine. 10 minitra. 10 minitra. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. 1 2 3 10 minutes. 1 2 3